Manolotra ny arahaba tompoko. Hatanjaka ny tsiokan'ny alizay na ny varatra azy eto Madagasikara ato anatin'ny 3 andro manaraka. Araka izany dia hiverina ao anatin'ny volon'andro ririnina indray aloha izany isika. Izany hoe hangatsiaka aloha izany amin'ny ankapobeny ho an'ny afovoan-tany sy ny any amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Araka ny efa mahazatra ihany koa, rehefa aly izay toy izao no mamaritra ny toetry ny andro, dia hahazo orana malefaka hatrany ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany moa dia saika andrahona amin'ny ankapobeny, mety arahana erikerika manify ihany izay eny antsefatsefany eny. Raha mahakasika ny any an-dranomasina kosa indray dia entanina hatrany izany mba ho mailo hatrany ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpanjono an-dranomasina amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny. Indrindra indrindra moa isika any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'ny Nosy fa misy alin-drano vaventy ka mety hahery be izany ny ranomasina ka mila mitandrina hatrany izany. Ho an'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy iny kosa, izany hoe miainga ato Taolagnaro ka hatrany Amorombe any dia mbola mitoetra hatrany aloha ilay alon-drano vaventy, mety ho tafiakatra hatrany amin'ny 5 metatra ka hatramin'ny 6 metatra izany indraindray. Ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpanjono ny ranomasina any amin'iny morontsiraka atsimon'ny Nosy iny izany dia araho antsakany sy andavany ny toromarika izay omen'ny manam-pahefana eny ifotony eny. Manomboka ny zoma ho avy izao kosa dia vinavinaina hihena miandalana izay onjan-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy iny. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny vinantetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana malefaka ny aty amin'ny faritr'i Sava, ny ilany atsinanan'i Sofia, izany hoe any Bealanana, Befandriana Avaratra, Mandritsara, ny faritr'i Analanjirofo Atsinanana, Vatovavy Fitovinany. Mety hipaka hatrany atsimo atsinanana izay orana malefaka izay. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany moa dia saika andrahona amin'ny ankapobeny, indrindra indrindra ny vao maraina. Mety arahana erikerika manify ihany izay indraindray. Any amin'ny manodidina Nosy Be iny ihany koa dia vinavinaina hisy tandrifin-drahona ny vao maraina be izany. Ny faritra sisa rehetra moa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny, izany hoe miainga avy aty Sava, Analanjirofo, ny ilany atsinanan'i Sofia, Alaotra Mangoro, amin'ny faritra atsinanana ary amin'ny Vatovavy Fitovinany. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany, mipaka hatrany atsimo atsinanana moa dia saika andrahona ny andro amin'ny ankapobeny. Ny faritra sisa rehetra kosa ho maina tanteraka mihitsy ny andro. Raha ho an'ny maripana voatombatombana, ho amin'ny rahampitso izao dia manodidina eo amin'ny 5 degre eo ny any Vakinankaratra, raha 10 degre ho an'ny Fianarantsoa ary 12 ho an'ny Analamanga izany. Ny maripana ambony indrindra kosa dia tsy hihoatra ny 19 degre ho an'ny afovoantany, raha toa kosa ka hananika hatrany amin'ny 34 degre izay maripana ambony indrindra izay any amin'ny faritr'i Melaky sy faritr'i Boeny any izany. Tsy ho latsa-janjan'izay ihany koa ny any Menabe fa dia hananika hatrany amin'ny 33 degre ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray raha ny vinan'ny toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso tompokolahy sy tompokovavy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.